Tafavory Soamatsara ao Abidjan, renivohitry Côte d'Ivoire ny ekipa pirenena malagasy hiatrika ny lalao mandroso hifanandrinana amin'ny elefantany Côte d'Ivoire amin'ny alakamisy 12 ny volana novambra ho avy izao. Saika tonga avokoa ireo mpilalao natsoin'ny mpanazatra Nicolas Dupuis, ankoatra ny kapiteny Abel Anissi Andrenatenainy izay fantatra fa tratran'ny aretina Covid-19. Nanomboka androany talata, arak'izany ny fanazarantena sy ny fametrapetrahana ny taktika entina miatrika amin'ny mpifanandrana izay anisan'ny ekipa sangany eto Afrika. Raha Mpitsolaby kosa no voalaza fa anomboka anitsaka ny kianja Alassane Ouattara any Edimpe ny mpilalao malagasy. Tafiditra ao anatin'ny andro fahatelo ny fifantsanana amin'ny fiadiana ny amboaran'ny Afrika 2024 ity lalao any Côte d'Ivoire ity aty Madagasikara. Antoamasina ny marimarina kokoa no atao lalao miverina amin'ny talata 17 volana novambra. Nanamafy moa ny Fédération Malagasy ny baolina kitra fa tsy ho azo mijery hatrehany io lalao io araka ny toromarika nomen'ny Confédération africaine momba ny baolina kitra. Kanany Mialy Rajoelina vadin'ny filohan'ny Repoblika fotoana manokana mihitsy ny fanaraha-maso zaza sy ankizy efatra niara-ny fanolanana sy herisetra ara-nofo ka mbola raisina an-tanana eny amin'ny tobim-pahasalamana omaly alatsinainy. Mbola nandalo tao amina ivitoerana fandraisana an-tanana sy fanabeazana tovovavy hiara-ny herisetra ara-nofo ihany koa ny vadin'ny filoha omaly alatsinainy. Toritory ny fondreno izy nahitany nanjoa ireo zaza sy ankizy ary tanora ireo. Namerina ny fanentanana amin'ny fitoroana sy ny fijoroana manohatra ny fanolanana sy ny herisetra ara-nofo izay efa nataony tao anatina horonan-tsary omaly alatsinainy ity filoha-mpanorona ny fikambanana fity ity ary namerina sy nanantitrantitra ny fanamelohana ireny karazan-kerisetra ireny. Boky telo no nampahafantariny fakulten'ny lalàna sy ny siansa momba ny politika androany talata teny amin'ny Université n'Antananarivo. Boky telo mirakitra voka-piakaroana nataon'ireo mpampianatra mpikaroka avy ao amin'ny fakulte ary niarahana ny asa tamin'ny Université Lumière Lyon 2 any Frantsa. Na dia misy aza ny voka-pikaroana nataon'ireo mpikaroka dia tsy dia mahazatra loatra ny famoahana izany ampabe-maso. Saingy rehefa misy mpanohana amin'ny famoahana ireny boky ireny sy voka-pikaroana ny mpampianatra mpikaroka dia miezaka mamoaka sy mampahafantatra izany ho an-daholobe. Ny tanjon'ny famoahana ny voka-pikaroana hoy ny profesora Faratsina Soavelomandroso dia mba hananan'ny mpanao lalàna sy ny sarababem-bahoaka fijery siantifika sy fijery araka ny lalàna fa tsy fomba fijery tora-po fotsiny hatrany.